96 taona niteny an'ilay hira fikira hoe sompatra dia ny fanontaniako Fidy Malala nahatonga anao nisafidy an'ilay hoe nitenena ilay sompatra? Teneno ilay sompatra? Ilay gitara mantsy an, zay no tsy fantatry ny olona eo, za tany andafy aho azonareo zany taona maro. Fa ny malagasy an, raha vao misy gasy roa na telo any andafy, Tsy maintsy misy anankiray mahay mitendry gitara ao. Zavatra nahagaga ny vazaha mihitsy izany. Eo amin'ny talentantsika mihitsy ilay zavamaneno, indrindra ny gitara. Ary mino marina marina mihitsy koa aho koa fa raha mora ny vidina piano, Malagasy rehetra mitendry piano daholo. Hevero fa tsisy piano akory ny Malagasy mahay mitendry izy, avy aiza na aiza mitendry, mihaino any am-piangonana izy dia mahay mitendry piano. Sahala an'izany koa ny gitara. Ny dadatoany na ny dadany na inona mitendry gitara dia ny adala mikitikitika roa telo afaka telo izy mahay mitendry gitara.